Am-pifaliana mandrakariva ry hava-malala ny azontsika mihaona toy izao hamaky ny Tenin'Andriamanitra ary handray ny hafatra tsara amin'izany koa amin'ity andro omen'ny Tompo antsika amin'ity anio ity. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompontsika izay nanotra ny tenany noho ny fahotantsika hanafahana antsika amin'izao miara-bela ratsy fanahy izao araka ny sitrapon'Andriamanitra Raintsika. Amen. Alarobia, dimy aogositra 2026, banjina antsika ny lohahevitra manao hoe Mahatoky amin'ny asany ny mpino. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Mihobiha an'Andriamanitra herintsika, manaova fifaliana ho an'Andriamanitr'i Jakoba. Asandrato ny iraka velezo ny amponga tapaka, ary tendreo ny lokanga mahafinaritra mbamin'ny valiha. Tsofy ny anjomara amin'ny volana, eny, amin'ny feno volana, dia amin'ny andro firavoravoantsika. Amen. Hivavaka isika. Ry Andriamanitra be fitiavana ô, misaotra Anao izay nitahiry anay teo ambany fahasoavanao, fa noho ny famindram-ponao, noho ny fitiavanao no nahatozao anay. Koa dia mankalaza Anao izahay, midera Anao izahay, mamehy voninahitra ny anaranao masina izahay, fa Andriamanitra Tsitoha Ianao, Andriamanitra tsara Ianao. Mamelà ny fahadisoanay nataona teo anatrehanao Tompo ô. Vonoy ny helokay, afao izahay. Mangataka fananao masina izay hiasa mahery ety anatinay. Andraisana mifonaina fa tokony hatoky amin'ny asa izay mpino. Amin'ny anaran'ilay Jesoa Kristy Mpamonjy anay nanaovanay izany vavaka izany. Amen. Ny hofonainantsika ao amin'ny teny ity ry havana malala dia ho hitanao ao amin'ny bokin'i Samoela. Samoela voalohany, toko faharoa, ny andininy fahadimy amby telopolo sy fahenina amby telopolo. Mpivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Ary Izaho hanangana mpisorona mahatoky ho Ahy, izay hanao araka ny ato am-poko sy ato an-tsaiko. Ary Izaho hampaharitra ny taranany, ka handeha eo anatrehan'ny voahosotra mandrakizay izy. Ary ho avy izay sisa rehetra amin'ny taranakao, ka hiankohoka eo anatrehiny hangataka vola kely sy mofo iray ka hanao hoe, Masìna ianao, mba tendreo ho isan'ny mpisorona aho, mba hahazoako sombi-mofo hohanina. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ao aminao ny fiadanana avy amin'ilay Jesoa Kristy, ilay Mpamonjy antsika, ilay tia antsika. Mofonaina vakiana tamintsika teo, Samoela voalohany, toko faharoa, ny andininy fahadimy amby telopolo sy 36. Tantara ny ampahany amin'ny fitsarana an'i Elia sy ny taranany, ka nanalana azy tsy ho mpisorona no hita eto. Nanararaotra ny fanatitra ireo zanany, fa tsy mba nanaja ny fanompoana masina. Toa lasa fitaovana ahazoana tombontsoa fotsiny ny tempoly, ka nanimba fahamasinan'ny fanompoan'ny mpisorona izany. Mila matoky amin'ny asa ny mpino. Andriamanitra dia afaka manova drafitra. Andriamanitra dia afaka manova drafitra. Izaho hanangana mpisorona matoky ho ahy, izay hanao araka ny ato am-poko sy ato an-tsaiko. Hoy ny andininy fahadimy amby telopolo tapany voalohany. Misy ny fanambarana fa hanangana mpisorona matoky Andriamanitra, hanao izany ao am-pony sy ao an-tsainy. Milaza ny fanavaozana ataon'Andriamanitra izany. Rehefa misy ny lavo, Andriamanitra kosa manangana olona vaovao hanao ny asany. Ny mpisorona matoky dia izay mitondra ny tena hafatr'Andriamanitra marina, ka tsy manova izany. Tsy manao toriteny hitoriana ny tenany izy, ary tsy ny fianakaviany, na lova, na toerana no mampanompo, fa ny fo mankatò an'Andriamanitra. Mila matoky amin'ny asa ny mpino. Andriamanitra no mampaharitra ny asa fanompoana. Izany ry havana. Andriamanitra no mampaharitra ny asa fanompoana. Ary izao hampaharitra ny taranany ka handeha eo anatrehan'ny voahosotro mandrakizay izy. Hoy ny andininy 35 tapany faharoa. Rehefa tian'Andriamanitra sady ankasitrahany ny asan'ny olona nofidiny, dia tolorany tombom-pahasoavana hatrany amin'ny taranaka mifandimby. Hitohy hatrany amin'ny taranaka any aoriana ny asa fanompoana, ary ataon'Andriamanitra maharitra amin'izany izy ireo. Miseho izany ry havana, toy izay hita tamin'i Davida, izay tonga any amin'i Jesoa Kristy, ny adidy sy ny andraikitra araka izay efa nifidianany azy ireo tany aloha. Rehefa matoky eo anatrehan'ny Tompo isika, dia tsy miala amintsika ny fifidianany. Saino izany ry havana, dia an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Hivavaka isika. Andriamanitro, misaotra noho ny mofon'aina nomenao anay, nampahafantatra anay indray fa mila matoky amin'ny asan'ny mpino fa Andriamanitra dia afaka manova drafitra ary Izy no mampaharitra ny asan'ny fanompoana. Tompo, vavaka aminao izay, ho amin'ny ankohonana kristianina tsirairay, hahatsiaro fa Andriamanitra Tompon'ny tantara Ianao, Andriamanitra Mitondra ny fiainan'ny tsirairay koa ka hanaiky izany mba ho ambany fitahianao. Ary Andriamanitra be fitiavana te hamonjy izao tontolo izao. Tompo o, sitrano ireo marary ka omenao fanantenana ho amin'ny fanasitranana. Mpanasitrana mahay indrindra mantsy Ianao ary fantatray izany ka dia tohano Tompo ny asan'ny fitsaboana. Tompo o, ampiherezo ireo azon'ny manjo, vonjeo ireo marefo zokiolona ary ireo sahirana. Tahio ny fihazakazahanay amin'ity anio ity indray. Tanterao ny Tompo izay mahasoa ny mpanomponao tsirairay avy noho ny asan'ny fananao masina fa ampy mizara ho anay ny fahasoavanao. Avoto ny firenenay. Ny vavakay dia teo amin'ny anaran'i Jesoa Kristy ilay Mpamonjy, ilay Mpanasitrana anay, izay efa nampiombona anay amin'ny vavaka manao hoe. Rainay ao izay any an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaky ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amena. Raiso amin'ny finoana ry havana malala ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy antsika. Ilay Andriamanitra loharanon'ny fanantenana anie hanome fifaliana sy fiadanana tanteraka anareo noho ny finoanareo, mba hampitomboana be dia be ao aminareo ny fanantenana noho ny herin'ny Fanahy Masina. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary Fanahy Masina. Amen.